25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Ny ho avin'ny taranaka miaraka amin'ny filoha Marc Ravalomanana. Hanangana ny ho aviko miaraka amin'ny filoha Marc Ravalomanana, kandida laharana faha-25 zaho. Ny filoha Marc Ravalomanana dia vono hagnamie ny zaza jiaby, fianaragna fotra ary vagno, école ndraiky fitaovagna mifagnaraka amizegny satria izy mitsinjo ny ho avin'ny zanaka malagasy jiaby. Hanohy ny fagnamboaran-dalagna koa izy, ahafahan'ny tanora mandranto fianaragna agny amin'ny renivohi-paritany. Azahoagna fahaizagna ndraiky traikefa amin'ny fitantanagna, fandraharahagna ndraiky fitsandrahagna avy eo koa famokaragna agnatin'izegny ny fambolena, fiompiagna ndraiky fizahantany ndraiky sehatra miasa amin'ny ankapobeny. Hain'ny filoha Marc Ravalomanana tsara fô izy koa tiagna ho tanteraka tanjony jiaby io, tsy maintsy mirindra ny fiainana agnaty fahasalamagna, fitoniagna ndraiky filaminana tsy misy tahotra. Agnatin'ny fangararagna tanteraka ndraiky fitondragna tsara tantagna no agnatanterahagna io vina jiaby io. Kay vognona izy hitondra antsika amizay. Alefa dada, alefa dada, alefa dada. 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 Dia zay tsy hiala, zay tsy hiala, zay tsy hiala. Fa alefa dada, alefa dada, alefa dada. Dada, tonga ity ilay fotoana, tonga ity ilay ora. Dada, fanantenana teo foana, miandry anao ny tanora. Dada, tiako any Gasikara, io tsy ho afaka mba. Mpanangana ianao tsy mpandravatry izay f'izay ho amin'ny makian-dada. Tonga izao ny fotoana ahitana ny marina. Iza no antsika le tohanana? Firy ary le numéro? Hoe vahoaka ny vaky ny adino. Salama e! Salama! Fantatrareo tsara ny hatongavanay aty. Fantatrareo tsara hoa satria amin'ny larobia ho avy izao ny fifidianana fihodinana faharoa amin'ilay fifidianana izay ho filohan'ny Repoblika Madagasikara. Dia tonga aty izahay hanao propagande. Fantatrareo tsara, henonareo ombenimbeny isaky ny izay teny teneniko na ny kabary izay ataoko. Fa hametraka ireto zavatra ao voalazan'ny manifesto ireto tsika, izay efa fantatrareo. Voalohany, ho amboarintsika daholo ny lalana mampitohy an'ny commune rehetra sy manodidina. Ohatra izao aty tanàna eto ity, Manjakandriana, ny lalana mampitohy an'ity mankany Alarobia an'Ambatomanga mankany Ambatomanga, Ho vitantsika iny fandramatahatra tsy maintsy vitana izany. Mino koa fa ny lalana eto Manjakandriana mandeha amin'iny Ambohibary iny an, hitako iny misy azy iny. Izay manodidina rehetra, ataontsika priorité daholo aloha. Lalana aloha. Faharoa, fandriampahalemana. Haintsika tsianjery tsara izany ny fandriampahalemana. Fandriampahalemana tsy maintsy atao mipetraka eto tsara izany hoe fandriampahalemana izany an, mba afaka miasa tsara ianareo. Manaraka. Tena maika tena maika tena maika dia ny fametrahana an'ireny toeram-pitsaboana. Henoko ary fantatro aho eto aminareo eto, natao foana izany hoe hopitaly manara-penitra nefa tsy ampy fitaovana akory. Dia izay an, henoko daholo izany, fantatro ilay izy. Tsy maintsy averina ireny an, omena fitaovana tena manaraka ny toetr'andro. Mety tsara ilay izy. Ary asiana koa ilay CSB deux ireny an, na CSB, mba ahafahana mandeha any amin'ireny toerana lavitry ny tanàn-dehibe ireny, ny ambanivohitra izany, ny tantsaha indrindra indrindra, indrindra koa ny maternité ho an'ny olona miteraka, fikarakarana ny ankizy latsaky ny dimy taona. Ho apetrakintsika koa hoe tsy maintsy ampianarina ny ankizy. Izao nareo tonga aty ilay fitaovana izay niresahako taminareo manaraka hoe amin'ny manaraka atao tonga aty ilay fitaovana kelikely. ty a le taloha lehibe. Ty zany izy zao a, le kely ty, ty le an'ny ankizy ty. Iny, iny zany a le ho an'ny ankizy iny, le ankizy mianatra ireny. Dia misy fitaovana ao a. Iny. Tia le ankizy mianatra any amin'ny primaire na any amin'ny CPE manao ohatra hoe any amin'ny eny manao CPE manao manao CPE ah Any amin'ny ambaratonga fototra, zay e. Dia izao ianareo mpampianatra koa tsy ho adino. Aza malahelo nareo fa tsy hahadino mihitsy ny mpampianatra sy ny fonctionnaire. Ho jerena manokana. Minoa nareo aho fa vitantsika izany. Amboary izany. Dia vita izay an, fampianarana, ity no tena zavatra lehibe. Ahoana no hamoronana asa hamezana hamezana asa ny tanora sy ny vehivavy? Fantatro mihitsy an fa ny tanora indrindra fa ny vehivavy avy eto Manjakandriana no miasa betsaka any amin'ny zone franche any. Isaky ny mandeha izy izay nge dada avy any Vakinandrana avy any amintsika e. Isaky ny hitako izy rehetra dia faly izy anefany an. Tena asa izay fomba fiasany na ahoana na ahoana fa za tsy mahita fa tena mitaraina le izy, zay no azo lazaina, mandeha tongotra lavitra be izy vao mahita toerana mba hitoerana, zara ho jerentsika manokana ny condition n'izy ireny, mampalahelo ahy mihitsy mahita azy mandeha tongotra lavitra be nefa zanaka aty, tsy maintsy ataontsika nefa aza matahotra avy aty ny ankamaroany hoy aho avy eto noho izany an. Tsy maintsy ho ezahana ary tsy maintsy ho atao ny hamerenana an'iny train iny. Andeha vita io train io. Ao anatin'ny programa mihitsy hoe ahoana no hamerenana an'io haingana mba hahafahan'ny olona mandeha miasa amin'ny maraina. Miverina amin'ny hariva. Ohatran'ilay banlieue taloha e. Miteraka fa misy, tsy maintsy ataontsika io fa aza matahotra fa misy hevitra be dia be fotodrafitrasa atao. Dia manaraka, vita izay hoe famoronana asa na ny ety an-toerana na ny Antananarivo mba hahafahan-dranantsika miasa eto. Mba hampitomboany ny vola miditra any am-paosy. Satria dia tena mipitrapitra na izany ny zanakitsika eto Vakinedina, tanora, mivarotra any akaiky Mandritsara any izy, mivarotra any alavitra be any izy. Isaky ny mahita ahy izy, ndrii. Te hanaraka ao anaty hélicoptère mihitsy izy. Te hilaza aminareo aho zany hoe tsy maintsy mitady hevitra haingana dia haingana. Fa izao aloha, vita izay rehetra rehetra izay an, ho apetrantsika le décentralisation effective na le fitsinjaram-pahefana tena izy. Dia izao amin'izao fotoana izao an, ny chef fokontany tendren'ny chef district, dia izay tiany hanaovana azy eo no anaovany azy. Ary ny chef district reny le solontenam-panjakana eny anivon'ny district eny. Fa amin'ny manaraka ho fidiana izy ireny dia izay mahamety sy itiavan'ny vahoaka azy mba olona mamim-bahoaka eny no ataontsika. Mba tena hiasa. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25.